Tantara indray miseho, nosoratan'i Airtox. Novelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Niaraka tamin'i Zo Maminirina, Ralala, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Ahoana koa ry izy mijanona ity emploi du temps antsika tena feno be ity a! Kozy lesy raha misy hiainana ity a! Tsika kosa ange lesy classe d'examen e! Zany ara ve dia hahagaga anareo? Na izany kosa aza e! Feno loatra kosa ilay izy. Sady amin'izay ve rangahy ilay prof de maths antsika tamin'ny première année iny ihany no prof-tsika amin'izao. Tena tsy reveko mihitsy anefa iny a! Ny andray rangahy ilay prof d'anglais iny no tena tsy reveko mihitsy ny fika. Aiza koa nisy an'izany hoe izay manapaka aminy hono ka tsy manana taratasy avy any amin'ny dokotera na avy any amin'ny fram dia tsy maintsy ampanantsoina ny fram. Miseho milay nefa ohatran'ny tsy dia afaka ihany no fahitako azy a! Ny ahy indray aloha ry zareo dia ze eo mety amiko daholo rehefa mahay mampianatra tsara fotsiny e! Sady ze ahafahana koa ny no atao amin'izao fa ady farany ity atrehintsika ity e! Sa ahoana hozy nareo? Asany radio. Aza mba miseho milay eo koa lah raha ny ekipa fa tsy tsy hoe mba tafiditra tao anatin'ny dimy voalohany lah tamin'ny première dia be vava eo a! Rehefa samy afaka rangaha zao dia mitovy daholo e! Hita va letsy ry Kevin, inona zao no maha samy hafa antsika izao? Elah ry zao voanay f'izay sady afaka nanala azy tao amin'ny première no sady nifindra terme ihany koa an! Marina mihitsy akia izany kaozin-dry izany an! Ny adidy vita ny fahafinaretana azo Fahatanorana mandalo ity. Antitra eo elah vao hanenina fa ataovy tsara amin'ity miseho masina be ty a! Samy manana ny tanjony lesy io fa tsy zany e! Kôzy a! Ekena fa hoe mandalo ny fahatanorana fa ny ho avy koa mila banjinina fa sao variana mirevirevy tsy mitondra mankaiza eo eh! Ary aleo hiditra amin'izay aloha fa tsy lozanareo manao ady amparimbona eo e! Masaka ve le kaly Rabô fa tena efa noana be nge le tara e! Ah, hay, neny mantsy. Efa tenenina foana ianao amin'izany fiteninao izany ry Kevin a! Ianao ity izany dia tsy hay ahitsy sy anarina mihitsy fa dia mafy loha be sy manao toetra anjilamboto foana. Mba henoy ihany hoa ny tenin'ny reninao fa za rery anie sisa no afaka mananatra anao e! Eny re Rabô, neny mantsy e! Efa ela izay fa efa masaka avy eo aho le kaly fa tena efa ramaka be mihitsy izany ny bandy a! Hum, ny toetra kely ihany anie anaka no enti-maty e! Sady ny tanana zatra mitsotra koa tsy afaka mivokona intsony. Ka manitsy anao foana aho amin'izany fiteninao izany. Tiako mba olom-banona ianao matoa ahitiko amin'izany toetra sy fombanao izany. Aza be moral rangaha nareo ry neny fa ny bandy ary zany efa ramaka be nefa mbola zany ihany koa ny itsinanareo anay e! Aiza ko tsy hatrany ampianarana tsy hatraty ambovo de sermon foana, moral be tsy. Mba miteny ihany aho aloha amin'ny maha zanako anao e! Ary tsy sasatra ny hiteny io vavako io amin'ny maha reninao ahy. Esory aloha iny akanjonao iny dia vidiano sira kely aho aloha hanaovako an'ilay lasary eo fa efa andoatra mihitsy aho izao. Henjana koa ity tsy fandriampahalemana eto an-tanàna ity an! Tato ato izay tena nirongatra mihitsy ny fitarainana. Vaky trano, fanendahana, fisolokiana mpivarotra, kidnapping sy ny sisa. Hum! Antsatsy angamba dia tsy haindreo hoe inona nisy eo. Indrindra moa izao akaiky fifidianana izao indray. Hum. Asa tokoa moa ity ka tsy maintsy atao e. Tena raha olona kelikely herin-tsaina aho angamba dia efa nametra-pialana ohatr'izay. Hum, ary aleo aloha handamindamina an'ireto fitarainana ireto dia hanao ankety an'ilay zalahy voasambotr'ireo inspecteur alina io ka. Soa ihany aloha fa nisy an'ity famerim-bolan-dRabovy ity fa raha tsy izany dia tena tsy nisy soa-randro any an! Aleo aloha tonga dia hividianana etsy fa tena ngôma be izany ny bandy e! Manaovy sigara ange Ray dia mba asio afo e! Ary aleo tonga dia demarena aloha fa tsy Ah, tena izay vao sambatsambatra. Ah. Ah. Aleo mandeha milamina fa efa kely koa sisa dia ho tonga izy izany e. Hay koa ve ialahy mbola taraiky aty e? Heveriko fa za irery indray izao no tara eny akama mbola aty. Dia ahoana akia? Mbola vao latsaka folo ange izao ko tara ahoana ary e? Ohatray. Raha tsy izany ve ny bandy hidoladola be ety an-dalana ohatran'izao a? Ary lasa aloha be izany ilay montre ao an-tanàna ao a! Za fotsiny nikoropaka sy nanenjika teo. Ary aleo aloha izany dia marihiko koa ity Sora ity fa mbola elaela izany vao hiditrako. Dia ahoana ilay ity ny draotra rahampitso hariva? Aiza indray ny analanala kely tsika? Zoma mantsy rahampitso sady mirava amin'ny telo an! Ka eo mihitsy ilay blème zao. Ny bandy ary zao tapaka be a! Tena hoe zéro ariary mihitsy tsika amizao a! Fa mierim-bolan-dRabovy ary zao ty mba nataoko soraha ty. Aiza a! Kozy e! Zay indray nareo le mampiresaka izay a! Aiza koa dia hoe aotra ariary. Elah ary omaly tamin'le nanao EPS iny nahazo be an'le nanao gretra iny. Asam Radio. Jereo amin'izany ary hoe omaliko. Efa lany izany rangaha a! Efa hoe ny ary izao ny Sora ary ifampitadiavana, fa aiza ary ndry izany e! Tara ataovy ihany aloha raha mahita fa ny bandy tsy hahita eo ihany ve e! Sa ahoana? Sipa moa efa miantoka foana ko! Fa mangataha ihany aloha rangaha ny amin'ny bôfonareo fa iny koa ve izany dia tsy hiporitsaka mihitsy e! Ka raha bôfo koa nge izao an-tanàna ao tena efa manahitaka be a! Ny goûter an'i Tary ary avy rangaha amin'izao gala roa isan'andro ko! Lazainy fa hoe fianarana akaiky kely io e, tsy mila frais e, tsy mila mandeha bus tsony e, wawawa e, leo be a! Za koa ary ange lesy amin'izao tena efa mitady ho kobon'ny ao an-tanàna hoe tena mirevy indraindray e! Aiza! Soa ihany aloha fa tena mahay mandainga ny tenanay hoe be devoir be sy ny sisa hoa zay dia taraiky vao tafody. Alay aloha tonga dia tsoriko amin'i Rabofy mihitsy hoe mbola manala kely hoa ny tary dia taraiky a! Antsika sy elah kosa ange tsy mitovy e! Nen'lah ve mibôfy irery sisa ny ao an-tanàna? Sady ny ahy Rabainina tena manaikitra be zava-doza vao miadaladala a! Kozy be! Tonga dia tsy azo isangina mihitsy. Alefaso amin'izay aloha ilay bonbon hanalana fofona dia ndao amin'izay hiditra fa ohatry ny efa lera a! Atoandro indray hita eo ny tohiny. Ataoko ahoana ry Andriamanitra ny hitondrako iny zanako iny e? Efa tsy sasatra aho miteny sy manitsy azy amin'ny fomba sy fahazaran-dratsiny fa tsy hitako mihitsy izay fivoarany. Izaho indray no lazainy fa be morale sy be sermon rehefa mba miteny azy. Tsapako mihitsy fa hatramin'izay nahafatesan'ny rainy izay izy dia tena niova. Izy rahateo koa moa ao anatin'ny taonan'ny fialan-tsakana tsara ka tena tsy hita izay hanaovana azy. Andriamanitra ô! Mba ovay sy alao amin'ny fahazaran-dratsiny iny zanako iny fa tsy manana afa-tsiny aho e. Iny sisa no mba hany antom-pisiako eto an-tany ka mba amindrao fo re e. Fa ny zavatra tsapako tato ho ato an, dia manomboka mangata-bola foana izy. Sady amin'izay tsy henatra, tsy tahotra intsony miteny amiko hoe hividianana sigara. Tena mafy ny mahazo ahy fa tsy hitako izay atao e. Vao tsy omena anefa izy dia atahorako hanao tao foana any. Tena tsy manan-tsafidy aho. Ary nankaiza ary Rabôvy teo e? Aleo aloha rangahy savaiko le poketra izy tsy ao zao e! Tena tsy manana mihitsy zany ny bandy a! Sady makamo andry lerony koa hoe za ve de mimi be foana rehefa mirevy le ty e! Oay le ty e! Misimisy zany bôby hitako ato zany a! Aleo rangahy tonga de ty maizina roa ty ny alaiko fa io ve de ho kobon-drabôfy e! Ary aleo tonga de hanao fialan-jiosy sao de ho aika eto. Lasa zao! Ary mba nanatontona misimisy ny akama tamin'ilay revy tamin'ny zoma iny a! Sa nahita sera tany tony dia tsy nilaza? Tsy misy sery zany teo fa ny volan-drabaofy no felahako tao fa ohatran'ny wine be ny bandy le lazainareo fa manao mimi foana ko. Nen'ireto zany rehefa mba miresaka ohatran'izao dia tsy misy tantaraina afatsy ny revin zareo ihany fa tsy mba manana eritreritra amin'izany fianarana izany mihitsy e. Ry Kevin ary moa izany dia efa mahavita mangalatra ohatrany mihitsy. Fa naninona re dia ankizy ohatran'izao no lasa namako e? Ah, Orizy roa. Inona e? Fa nareo ve zany tsy mba manan-dresaka afa-tsy izany revy izany foana e, hein? Sao dia adinonareo raha fa hanala baka ange nareo e? Sao dia mba hanenenana ry zareo, marina e? Za indray elah ry Nicky amin'ity moral be an'lah ty a! Sao dia mba elah raha no tokony zanak'i Rabôfinay fa tsy za a! Kôza raha tsy misy iainana mihitsy fa vao mba miteny kely dia moral be foana! Baka mbola ny firy volana izany ve letsy no isana saina sahady? Hita hoa letsy. Bady tsy milamina. Miseho masina be eo nefa samy mpikama zao ihany. Namako nareo ry Brenda sy Kevin matoa miteny e! Ary zay koa nge mampinamana e! Mba mifanoro sy mifanitsy. Sy leo be moral an'lah rangah zay fa samia manao an'ze reviny fotsiny f'efa samy olon-dehibe ry Hita lety hoa. e! Rabofy ara ve letsy efa tsy mahateny ahy de ze elah mitovy amiko indray no miseho mananatra ahy eo? Tssy! Fantatro lty ny tokony hataoko ô! Aleo aloha hividy crédit kely hitsokan-dry dadatoa Henri amin'izany zanany tsy salama izany fa Efa tamin'ny maraina aho no tokony hiantso azy fa adinoko foana. Sady mba ao an'efitranonao Kevin izao dia mba azo iarahana vetivety aloha. Aiza moa ilay boketrako tao no nataoko? Andraso hoe hay etsy an-doham-pandriana etsy. Otry! Ary nankaiza ilay 20 tato fa toa 30 ariary sisa ireto? Tsy diso mihitsy ny fitadidiako fa 50 ariary mihitsy ny tato ka! 20 iray dia ireto 1,3 ireto dia sanatria ve ka! Hum! Aleo antsoina mihitsy aloha Kevin. Kevin a! Kevin! Fa misy inona koa no miantso mafy be ohatran'izany nareo e? Fa marenina ve ny fiheveranareo anay e? Nalainao angaha ny vola tato? Ary manomboka oviana indray moa ity faingafaingan-tanana ity? Vola? Fa vola inona? Aza mody fanina eo ianao ry Kevin a! Ary tsy misangisangy aminao aho fa lazao hoe nataonao aiza ny vola tato? Fa nareo ve marenina koa sa tsy mahazo resaka tsara e? Efa hoe tsy misy fantatro hoa zany vola teneninareo zany. Kevin a! Inona? Vola ato anaty poketrako dia tsy ho fantatro? Sady tsy misy afa-tsy za sy ianao anie no ato e! Iza fotsiny no haka azy eo? Efa hoe tsy naka an'izany rangahy le bandy fa nareo ve tsy mahazo resaka? Andray anaka izany famalinao ahy. Reninao anie aho no miteny aminao fa tsy namanao any ivelany any e! Tsy misy fanajana amin'ny maha reny ahy intsony izany ato an-trano ato rehefa mba miteny anao aho. Ka nareo mandreraka tsinona ka! Efa miteny moramora le bandy hoe tsy naka an'izany ko mbola wawawawawa ihany. Ary aleo hiala ny bandy fa ohatran'ny mandreraka be koa izany sermon lava ato an-tanàna izany e! Za akia ry Braindahy fa tena manomboka leo be ny sermon-dRabofy ao amin'ny tanàna ao a! Wawawa be indray ange tamin'ilay vola nalaiko tao aminy iny e! Aiza! Dia ahoana ity no navalin'i Lahazo tamin'izany? Tsy naka an'izany aho ah! Mody lazaiko hoe nareo no efa very tadidy amiko ny bandy niendrikendrehanareo amin'izany. Kôzy ve le ty? Angaha vitan'izay be morale Rabôvy fa lasa be koretaka be koa nge izy amin'izao e! Oadray le ty. Tena makaleo be ah! Hum! Reto indray izy roa reto fa mitakoritsika eo. Hum! Aleo rangahy mody ialana fa tsy tiako indray ny mihaino ny resaka tsy mahasoa an'ireo ka. Kaiza e! Mody tsy mahita indray ny bandy akama izany a! Sa manomboka hiala ilany koa? Hita hoa! Tena mbola hitan-dry zareo ihany aho marina. Tss! Aleo aloha mody hanantona fa tsy tiako indray ilay kafakafana an'ireo ka. Ah, tsy misy miala ilany izany lesy fa tsy hitako mihitsy lesy any e. Hum, ka ahoana, inona moa no malaza? Aza mody fanina eo letsy e. Zay ange nahita tsara ny fihetsik'elah teo e. Fa aleo zany ho any fa tsy blem zany e. Fa tairo aloha ny devoir lah adikako vetivety eto fa tena tsy nahavita ny tary e. Eny marina, ny ahy koa tsy vitako hatramin'ny farany lesy fa tairo marina aloha vetivety e. Hanomboka indray nareo le handika fotsiny fa tsy hiasa saina mihitsy e. Sady devoir fo kely iny ve ry reto a. Tsy ry Mickey koa zany. Aza madika amboa rangahy lahy rehefa mba nahavita fa omeo aty fotsiny loha adika amin'ny bandy le izy e! Sa tsy hameko lahy? Nareo moa mahavita foana fa tsy ampy filakama ohatr'izany. Hita hoa. Humm. Aleo rangahy omena any fa soa zany indray miteraka resabe eo. Ahoana rangahy fa ela be zany e! Hanome lahy sa tsy hanome fa toa lozan'lah mihanahana fotsiny ohatran'ny kisoa vahiny eo. Aza mahay vava eo lesy e! Fa nareo sady mangataka no mbola zany ihany koa ny vavanareo. Io dia haingana lesy fa efa hiditra anie zao e! Elah ty anie letsy fa tena bandy akama milay mihitsy fa mitady hivadika fotsiny lah ndraindray e! Izay mihitsy lesy le tsy afoizana ihany lah ry Nicky a! Dia faly ery reto amin'izany. Tsy tsapan'zareo mihitsy ny voka-dratsin'izao. Ataovy moa fa hanenenanareo izany ko. Nareo ihany anie no maty antoka amin'izao e. Aiza indray ara ny bandy ny hahita vola fa tena tapaka sy namana be mihitsy izy izany a! Aleo aloha jerijerena etsy ambony buffet etsy sao dia misy volan-dRabaofo mipetrapetraka fa le poketra koa mantsy toa tsy hitako etsy intsony. Tena ohatran'ny tsy misy mihitsy izy izany. Aleo indray ve tsy ambanin'itsy vazy itsy fa ao koa mantsy indraindray no ametrahan-dRaboa vola. Ndry, ary inona ity savasavaina eo ry Kevin? Tsisy izany ra bo neny fa mitady an'ilay album-ko iny aho. Teto ilay izy nefa tsy hitako eto mihitsy hoe nankaiza. Fa nanomboka oviana indray moa no nifindra teo ny toeran'ny album-nao e? Sady angaha moa ianao tia mijery ny sarintsika eo indray ka? Lety e, inona indray re izany izao no havaliko an'izany e? F'inona daholo koa ary izany fanontanianareo izany e? Fa tsy manan-jo hijery an'iny koa ve aho ato an-trano ato e? Kevin a! Fa ianao ity ve tsy mety mihitsy raha tsy mitrerotrerona rehefa miresaka amiko e? Malahelo an'i Dada rangahy dia mba te hijery ny sarinay raha izay no tianao ho fantatra. Fa tsy io anaty buffet io ve ny album tadiavinao e? Moa tsy eo foana ve ny toeran'io e? Asa radio. Leo be rangahy fa ento any koa raha io no maha be sermon anao amiko ao. Kevin a! Kevin a! Tena marina ihany ny ahiahiko hoe noho ny fahalasanan'ny rainy no mahatonga azy niova toy iny. Fa manao izay mety mihitsy aho amin'iny fitaizako an'iny zaza iny fa tsy hitako mihitsy izay hanaovana azy. Vao tenenina kely dia tezitra. Humm. Aiza ve rangahy ty vitan-dry zalahy tsotra izao no midaroka milangilangy amin'ny tsy antony sy manindrona atsy fotsiny izao? Fa ny tena tsy lefon'ny vavoniko dia ity fanolanana ankizy vavy kely etsy sy eroa ity. Fa inona re ity loza miseho eto aminao ity ry taniko e? Amin'izao taona 2020 izao dia mitranga daholo ity zavatra rehetra ity. Eh! Malahelo anao ary fireneko fa hita eto daholo izao zavatra ratsy rehetra izao. F'efa voaozona mihitsy ve ity Madagasikara ity sa ahoana e? Efa mba manao izay azonay atao ihany izay mpitandro ny filaminana fa ee. Milamindamina kely ny zavatra iray dia eo indray misy zavatra hafa vaovao mipoitra. Tsy hilavo lefona amin'izao zava-misy eto amin'ny fireneko izao fa hiezaka hatrany hanafoana ny ratsy sy ny tsy maty manota eto. Aleo hanao fanadihadiana tsara aloha ahitana izay tena fototry ny habibiana misy ankehitriny ka. Tsy angatahan'andro intsony fa mandry tsy lavo loha ny olona. Vetivety ry zareo izany fotoana izany e! Hum! Nareo ve mba vonona tsara amin'izao fanomanana ny fanadinana telo volana voalohany izao sa ahoana e? Elah zany ve mandrangitra anay sa hoe ahoana mihitsy ny tena fikalina aty e? Vita ho ary Kevin. Tsy efa hitan'lah ve ny naotinay tamin'ireny DS ireny dia mbola manatsafa anay eo ihany elah? Tsy manan-tsaina ny handrangitra na hoe hanatsafa anareo kosa aloha ry zareo fa mba te hahafantatra ny fahavononanareo amin'ny fanadinana amin'ny herinandro fotsiny e! Vita rangahy izany a! Sa te ho deraina amin'ilay hoe nahazo naoty ambony foana isaky ny mizara DS? Eny marina! Hay marina moa lery le anisan'ny voadokadokan'ny mpampianatra foana hoe tsara fa tohizo e, raha zao no mitohy de mora aminareo no hanala bac e, patati patata e. Fa nareo reto ary efa mba tafaresaka ohatr'izao tsika de tsy manan-tsaina afa-tsy ny hitambatra foana? Mba mandiniha tena ihany ry zareo a! Miteny foana ihany aho maha namako anareo na lazainareo fa be moral lava aminareo ary. Tsy kôzin'lah rangah kôzin'lah fa hitantsika eo amin'ny farany ze afaka baka a! Hita ho ako. Sao atoko teny eo hoe izay nahazo naoty ambony be dia ho afaka daholo fa izay tsy nahazo dia hoe hanamaivana fa tandremo a! Tsy mitovy mihitsy ny rano nandroantsika ary ny teknika tsy mitovy fa moramora ihany Raniky a! Tsy manan-tsaina ny hifaninana sy hifanindry anareo izany ary zareo fa mba milaza ny hitan'ny masoko sy mampatsiahy anareo fotsiny e! Manindry anay rangahy lah! Eny e! Fa raha izany moa no fandraisanareo azy dia akory atao? Anareo ny anareo fa madio ny azy saiko le vehivavy tratra mampirafy zay e! omaly le exam nankarary andoha be a! Hanomana drafitra indray aloha izao dia hanala azy vita exam fa tsy. Fa tena mba sarotra izay fanadinana koa aloha izany a! Marina mafy ny ara mba nisy haiko izy mianakavy. Zany koa ve rangahy ny atao hampiasa saina eo? Aleo hilamina any mihitsy aloha zany. Sady mbola tsy baka koa nge iny e! Eh! Ô ry zandry a! Vetivety aloha e! Iza koa ary zany miantsoantso ny bandy zany? Hay kay itsy zoky manao capuçon mainty itsy. Aleo hoe hanatona an'i neny dia hita eo izay koziny e! Dia ahoana ry zoky? Ohatran'ny miantso ahy nareo izany a! Fa misy inona? Ndao aloha sady handeha ihany tsika sy zandry no sady miresaka e! Ndao ary e! Fa inona aloha ny an'i zoky e? An? Tsy izany fa hitako miasa saina be zandry dia natsoiko ka! Nga taolana be ny fanadinan'ny lisany toa sa ahoana? Oadray lety e! Fa nga zoky za mpaminany avy any Nazareta sa ahoana fa tonga dia kobon'ny zoky le zavatra mampiasa saina an'le tary. Tsy mpaminany izany ary zandry fa tonga dia fantatro fotsiny ka. Mpianatra tao amin'io sekolinareo io koa anie aho taloha e. Ah, kôzy ve? Dia inona izany aloha ny ilan'i zoky ahy? Tsy zandry zandry fa za manana vahaolana amin'ilay mety amin'lah. Tamin'izaho nipaozy tao mantsy dia Nataoko ilay izy dia nandaitra tsara. Aza mba mampiresaka eo koa ry zoky e! F'inona aloha izany vahaolan'i zoky izany sao mba mety amin'ilay bandy ihany e! Ka zao ary dia henoy tsara e! Eny ary! Sady mandaitra no mahomby izany ry zandry e! Sady omeko fanandramana gratuit aloha ialahy amin'ny voalohany hi-tester-n'lah tsara azy dia hitan'lah eo ny vokany e! Fa aleo aloha tsika zandry maka sisitsisiny ery miresaka tsara dia eny teneniko sy asehoko ilay vahaolana. Ndao ary e! Sady le tary koa efa mba te hahita an'izany miracle ho entin'i zoky ho an'ny bandy kely izany. Dia ity zavatra kely ity ve rangahy no lazain'ilay zokiko ity fa vahaolana le ty e! Andraso aloha e! Hum. Dorany eo ambony taratasy mangirana hozy izy dia trohany izay setroka mivoaka avy eo. Aleo hoe andramana. Ah, henjana kosa izany a! Tonga dia ohatry ny hoe miakatra any amin'ny atidoha izany sady mahafanina nefa setroka kely iny. Aha! Kôzy moa tsy ohatran'ny badenina kely mihitsy azany a! Fa ny mahagaga ahy dia tsy misy fofona mihitsy ilay izy na ny kely aza. An? Ohatran'ny taitaitra be nge ny hozatro sy ny saiko izany e! Sady ohatran'ny mahazo aina be izany ny vatako ah! Ô ry Kevin a! Fa inona no hidianao aman-trano ao? Mangatsiaka anie ny vary fa avia amin'izay hisakafo e! Tonga dia aloha ary fa ho avy ah! Fa inona ry Kevin ny antony hidianao aman-trano ao ah? Mbola nanao devoir aho dia tsy tiako helingelenina dia nidia koa ny trano e! Hay kosa a! Faly be aho fa mba niova ny zanako. Sady lasa mianatra be no tia manao devoir nefa tsy fanaonao izany. Raha mba fantatrao mantsy Rabôfy ny nataoko tao dia tsy hiteny an'izany akory ianao a! Tsy ho adinonao aza fa mpianatra ange aho. Ary aza masiaka moa fa inona ary ity e! Mba mendrika ny hoderaina kosa anie izany fahatsapan-tenanao izany e! Drii! Ary mba hano milamina ity sakafo fa inona ary ity mahamaika anao ity e! Tsy fombanao mihitsy izao! Sa mbola maika hanao devoir ny zanako? Ramaka be ahy no tena marina. Ary angaha tsy misy vary intsony eo? Tsara aloha rehefa mazoto homana ianao e. Mbola misy eo fa aleo aloha alaiko vetivety ary e. Ary ohatran'ny mampirangorango be izany an! Marina raha hitan'ny kiboko akory ilay vary iray vilia teo. Ity ary ny varinao e! Iny sisa no ambiny tao an! Mino kosa fa ampy anao iny e! Tena mbô kôzy raha mbola havoky ahy ty le ty e! Avia ndry aty amin'ny sisintsisiny aty aloha ry mpiraindahy kôsiko zavatra a! Sady dia mbola tsy eo koa ilay masindahy akamantsika iny fa tsy tiako ho henony koa ity kôzy ity a! Fa misy inona le ty? Vaovao mahafaly sa masosotra? Ilay izy aloha ohatran'ny vaovao mahafaly ihany a! Tairo tonga dia kôzy io ary fa aza be suspense be ohatran'io e! Kôzy ve le ty? Kôzy zany hoa! Omaly hariva ange aho no nanandrana an'ilay izy fa tonga dia norme be e! Tairo angamba eto miresaka amin'izany razoky izany le sipa avy eo dia mba andramanay koa. Dray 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 calme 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 aloha! Efa nikôzy ahy izy fa tsy mahazo misahotaka be hozy izy rehefa miresaka aminy fa mila calme tsara. Angaha moa misy hisahotaka eo fa miara-miresaka tsotra aminy fotsiny isika e! Tsy mety hoa! Efa nanafatrafatra ahy mihitsy izy hoe raha mbola te hahazo aminy hoy izy dia za ihany aloha mila miresaka aminy ary mbola tsy ampahafantarina an'iza n'iza mihitsy izany fa amin'ny makamba be an-dry dia Lazaiko ihany izany. Ka mba andrasa tantana fa za ary izany mba efa tena nitantara an'izany tamin-dRiko. Dia rahoviana indray ary izany nareo mihaona e? Dia aiza? Amin'ny firavantsika rehefa avy eo ihany ka, ary tsy lavitra ety ihany. Efa nikaozy tamiko izy omaly hoe rehefa mirava ialahy an, dia eo amin'ilay nahitako azy no jereko izy fa efa miandry ahy eo izy izany e! Fa hono marina hoa? Ahoana? Ahoana izany ny resaka Boby amin'izany? No mbola gratuit zao ka! Tsy mbola misy bob zany fa fanandramana aloha zao. Izy ndray ange razoky milay e! K'aiza ry zandry e? Inona ity mitoditodika be ity e? Aty aho fa tsy any. Zoky marina! Ary tsy koboko mihitsy nareo zany raha tsy niantso a! F'iza marina aloha izany no tena mba fiantso anareo ity fa mbola tsy koboko marina ange e! Nary be fotsiny letsy e! Vao miteny an'izany anarana izany ialahy dia tsy misy tsy mahalala izany. Ary neny zandry mba iza? Kevin ny ahy. Fa hono aloha e! Misy alefandeha ve aloha any fa tena ohatran'ny mitady mihitsy izany ny bandy a! Milamina tsara aloha ialahy fa zay ange le nikosiko an'lah omaly fa inona ary ity taitaitra be ity e! Fa izao an! Misy fiovana kely le izy fa tsy ohatran'ny mahazatra. Aiza! Fa misy fiovana ahoana indray ary e? Sady tsy nareo ihany ve no nikozy teto hoe mbola omena gratuit aloha androany? Ka ahoana indray ity hoe misy fiovana ity? Sady ny bandy izao tsy misy vola mihitsy ange e! Mba omeo rangahy aloha ny bandy fa tena ngôma be mihitsy izany e! Ka tsy izany ange no tiako ho tenenina amin'izany fa ny fampiasana azy indray e! Hay ve e! Heveriko fa dia resaka volako. Fa ahoana aloha izany e? Hitan'i zandry, ity raiso aloha ity e! Dia ity misy seringue omeko an'i zandry. Fa ahoana ity? F'inona ity rano kely amin'ny tavoahangy kely ity? Fa angaha hafa indray ity e? Ilay omaly ange milay sady mety amiko tsara e! Tena mitovy an'ilay omaly ihany ity ka! Fa ny fampiasana azy fotsiny tsy mitovy. Sady ity ary no mateza kokoa ny doziny noho ilay mahazatra an! Sady amin'izay koa zandry elaela vao mitady fa ty mantsy maherihery. Kôzy ve? Aie, dia ahoana indray ary ny fampiasana an'ity e? Tsy sarotra ka. Trohina amin'ny seraingy nomeko an'i zandry iny ny ranom-panafody ao anaty tavoahangy kely io dia avy eo atsindrona. Jereo ity aty. Entona atsindrona ny seraingy. Dia tsy marary ve io ry zoky? Sao mba hampijabaka ary nareo izany a! Sady ohatran'ny misy diany be mihitsy ange izany lavaka fanjaitra izany e! Tsy marary izany io e! Sady angaha lahy ity tsy te hanampy dose indray no kanosa be ohatran'izany e! Ataontsika hihataka kely dia atoroko an'i zandry aloha ny fampiasana azy. Dia atoroko an'i zandry amin'izay ny trace ahitan'lah fa tsy ho hitan'lah ety intsony aho mantsy. Sady ity ny fanandramana farany omeko an'lah fa mividy amin'izay elah aorianan'izao an! Ndao ary fa tsy blem izany e! Sady efa ngôma be mihitsy izany ny bandy a! Dia izay notantaraiko an-dry izay ilay izy e! Fa norme izany ry Brenda a! Tena tonga dia nilamina be ny bandy nahazo an'ilay izy. Ka ahoana? Sahy sa tsy sahy? Izany ary ve dia anontaniana e! Hatrizay nirahana daholo izay revy nandehako. Sady ilay izy ary izany lazainareo fa mahasambatsambatra be koa ahoana ny tenanay indray no hihemotra amin'izany? Ka izao ary e! Izao ny drafitra. Omeo gala dimy any aloha ny tenanay dia matsaka any ary rehefa avy mirava tsika dia alohan'ny hiditra no mitsindrona an'ilay izy. Efa nikozy ahy mantsy Naribe fa tapitra ny fanandramana fa mividy amin'izay. Ka ahoana? Izay ananantsika Razivaintsy e! Ah, ty ary. Ty dia tongava aloha izany rahariva alohan'ny hidirana a! Sûr fa mety izany e! Hum, dia ahoana ry izy roa? Nareo mihitsy izao no tadiaviko. Ahoana lty ry bainina fa misy inona? Eny tokoa, inona hono mba hitadiavan'ingahy Masindahy anay sa hidedaka aminay amin'ireny note tamin'ny exam ireny indray? Aiza tsy izany kosa ka! Izany hoe hilaza aminareo fotsiny aho hoe Tsy tonga hono ny prof de maths-tsika zao ka tonga de miditra daholo fa tonga ao raprofy avy eo hanome devoir antsika ko. Kôzy ve le ty e! Milay kosa izany a! Vaovao mahafaly mihitsy izany! Inona moa izany ry Kevin fa tsy ndao handeha dia atao izao le pro teo izany a! Sa ahoana hoy elah? Hevitra mety koa izay an-dry izay a! Izay mantsy oa! Sady ohatran'ny efa mitady tsy ho andry ny bandy intsony le hoe rahariva fa. Aleo tonga dia zao mihitsy rangaha. Dia tsy hianatra indray izany nareo reto? Misy appel anie hono ao e! Tsy misy iraharahianay an'izay appel any letsy fa mbola misy pro kely alehanay sy Brenda aloha zao. Sa hiaraka aminay koa elah? Humm ka. Hianatra no alehako aty ko. Ah, za tsy handeha hiaraka amin'ny isany any zany e! Ry Kevin koa rangaha ohatran'izao vao mahalala an-dry Nicky. Io ve lesy andeha eo na hisy basy hipoaka ary eo? Ela be zany ny rangaha fa tsy ndao hiala ry Brenda rehefa tsy handeha lery fa sao ho hay ankiraporova eto ihany e! Zay letsy fa mazotoa aloha fa hiala kely zay e! Eny ary e! Ohatran'ny hafahafa anie ny fihetsik'i Kevin izay fa tsikaritro mihitsy tato ho ato a. Aiza ko andro mafana be io dia misalobona be amin'ny akanjo misy capuce be iny foana nefa tsy fombany mihitsy izany. Aiza ity izy ilay manao debardera kely misehoseho kely amin'ity sandriny misy tatouage. Sady tsikaritro koa fa misy fotoana izy an, ohatran'ny taitaitra be izany foana dia indraindray anefa midolokona be fotsiny indray. Sao mba marary ary izy iny. Aleo mihitsy jereko dia resahana fa sao mba maninomaninona eo ka ho sahirana eto aho ka. Jereo anie ity ataony eo an-tokotany eo e! Ohatran'ny sady mangovitra izany no midanàka be fotsiny nefa hainandro be io. Fa inona ry Kevin ity mahazo anao ity a? Efa ela ihany no nandinihako anao teo fa hafahafa mihitsy ianao an! Maninona? Fa tsy salama angaha hoa ianao ty e? Jereo fa sady taitaitra ohatran'ny inona? Taitaitra ahoana koa tsy mangatsiaka dia mitanin'andro e! Marary ahoana ary ny bandy? Andro mafana be izao ko mangatsiaka ahoana ary? Inona ny aretina mahazo anao ty e? Sa ho any amin'ny dokotera isika mianaka? Dokotera ahoana koa e? Ary efa miteny aminareo aho fa tsy marary izany aho fa mangatsiaka be fotsiny hoa. Ary aleo rangaha ny bandy hiala fa tsy reveko le mihaino morale be anareo eto ka. Zay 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 aloha a. Ahoana? Norme sa tsy norme le izy? Ary tena marina daholo le kôzin'lah hoe tena mahasambatsambatra be le izy a! Za ange efa mikozy an-dry e! Ny bandy ary ve dia hitolaka amin'ny akama an'izany? Fa le vidin'le izy no hatramin'ny mamay be ako! Le izy rahateo koa tsy maintsy ampiana dose foana fa vao tsy ampy dia ohatran'ny midongizina sy mangatsiaka lava izany a! Za koa vao saika hikaozy an'izay an'lah mihitsy. Ohatran'ny midororo be izany mihitsy vao lefy ny dose-n'le izy. Ny ahy mantsy intelo isan'andro ny dose vao ampy ahy. Alefaso any rangahy aloha ry Brainda fa tena tsy manana mihitsy aho izany nefa Tena efa mila manampy dose mihitsy a! Sady ao an-tanàna koa efa tsy misy azo apoaka intsony f'efa silaka be amin-dRabôfy. Ao fa tsy mifanary izany rangaha tsika fa inona ary ity a! Hein! Ity dia ndana matsaka avy eo. Na za koa ary izany tena efa mila mihitsy a! Zay mihitsy nge le tsy afozako an-dry ity e! Sûr e! Ah! Dia ahoana ry akama isany? Odry! Ary ahoana indray reto mifonofono be amin'ny akanjo reto nefa andro mafana be tiako. Mangilona rangaha fa tsy aferan'lah zany e. Sady raha hanadrohadro ohatran'izany aloha ny aleha aty tonga dia elao fa ohatran'ny makaleo be a. Tonga rangaha dia elao mihitsy aloha fa mandreraka be na maheno anareo aza. Fa inona ary reto mahakizitina sy maharomodromotra anareo reto e? Hein? Ee, aleo andeha fa tsy laitrako indray ilay hifamaly sy hanaovanareo tambabe eto. Mialà mihitsy rangaha fa mandreraka be a! Lasa ialahy rangaha fa. Fa inona mihitsy no mahazo anao ity ry Kevin fa dia vitanao hatramin'ny mangalatra ato an-trano mihitsy ve e? Mba manome vola anao ihany anie za fa tsy hoe tsy manome mihitsy e! Sady amin'izay efa nampitomboina 5000 ariary ny vola omena anao isan'andro, fa inona loatra no tena ampiasanao vola any ivelany any e? Tapaka be rangaha ny bandy dia tsy nahita solution mihitsy e! Moa nareo koa moa angatahana moramora tsy manomeko. Fa tsy tokony efa ho ampy anao kosa ve ny vola omeko anao isan'andro e? Ze vaintsa koa ve dia ho ampy e? Beksa ray sora ray zany dia vita. Hainareo ihany fa ny bandy mila manala kely rehefa zoma. Dia tsy henatra tsy tahotra akory ve ianao ry Kevin fa dia eto imasoko eto no miteny an'izany a? Fa dia azon-doza inona loatra ianao io anaka a? Hanomboka indray nareo Rabofy amin'ilay be koretaka a! Tsy misy maty rangaha ato an-trano fa aza itomanina a! Sady makaleo be koa ny maheno anareo mikaozy an'ilay bandy isan'andro. Aleo aho hiala fa tsy efa ho lava ny anareo. Inona indray ary ity rôrô malaza be ity? Araka ny fanadihadiana natao dia toa hoe héroïne hono ilay izy fa nafoizin'ny olona hoe rôrô. Hum! Tena drogue mahery vaika io raha ny fahitako azy tao amin'ilay documentaire iny. Hum! Izao izany vao mazava fa io ny antony mahatonga an'ireny tsy fandriampahalemana nirongatra be tato ato ireny. Tena ilana tetikady ny famongorana an'io farany izay ianareo te hamerina indray ny fandriampahalemana raha izany ka. Aleo antsoina aloha inspecteur dia omena toromarika fa ohatran'ny tsy dia sarotra ihany koa ange ny mamantatra an'ireny zatovo mpandray zava-mahadomelina ireny e. Hum, tsy asiana takanto intsony fa efa alohalika ny rambary. Allô, inspecteur? Ah, tongava aty amin'ny biraoko ianao izao dia izao. Ampio dose indray aloha ry Brenda fa tena tsy misy intsony mihitsy ny bandy amin'izao a! Tena efa kobon'ny ao an-tanàna koa ary tsika hoe mandany vola be dia tsy nahazo intsony a! Tsy manana mihitsy koa aho izao na ny ariary aza. Dia ahoana ary izany ny atao fa tsika ange tsy maintsy manampy dose fa raha tsy izany dia hi-tremble am-pitsanganana eto e! Ka tsy hitako ary izay hataoko. Sa elah mahita fika hafa? Ka tsy maintsy mitady vahaolana tsika e! Tsy maintsy mahita 150 izany tsika androany fa 75 ny ahy dia 75 ny an-dry. Ah! Hitako ny hevitra. Ndao rangahy any amin'ny Niki aloha tsika no hindrana a! Sa ahoana hoy elah? Ay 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 ay! Hevitra daingina izany an-dry izany e! Iny ve hanome eo? Sady bandy manjaitra atody be iny. Ka inona ary no atao e? Ela be zany rangaha fa ndao hingidrika dia araho fotsiny fa mahita fika ah. Araka ilay nikoasiako an-dry teo iny dia izay no ataon-dry a! Bakeo amin'io casse point io ndry dia mody ataovy eo no retrait hoe rebirebeo izy hoe tsy tadidy ny code sy ny sisa e! Dia araho maso ny fitoeram-bolany. Vao hitan-dry ny toerany dia manomeza famantarana amin'ny tanana dia tamy ah! Hampitahotra azy amin'ity basy kilalao ity. Sur. Vao manatona sy mampatahotra azy aho dia ndry miala moramora dia tonga dia ery amin'ny couloir iray ery ny lalana dia any mihaona. Ahoana? Azon-dry ve izany sa ahoana e? Azoko e, ok, vitantsika izany. Ndana ry ndry mandeha manatona moramora eny amin'izay dia andraso ho lasalasa ireo olona ireo dia ataovy ny afera fa za manao tazan-davitra ety e! Dia jereo tsara raha ny toromarika omeko an'lah sao variana be eo a! Zay fa lasa ah. Eny eny fa lasa le olona teo. Henoko fa manantona an'ilay casse point Brenda. Somokotra be izy izany an. Lenty e ela be koa izy izany an. Sa ve tsy hita ny toeran'ilay vola? Iny kosa fa nanome toromarika izy ka. Andraso amizay hanantona moramora dia atao ny action dia zao tsy misy olona zao lasa zao. Nisy fanafihana cash point indray hono izao tetsy Ankazomanga raha araka an'ilay antso voaraiko teo. Raha ilay fitarainana teo dia toa hoe tsy nanao saron-tava hono ireo jiolahy. Hum. Zatovolahy iray sy tovovavy kely iray hoy izy nanatanteraka an'izany. Ilay tovovavy nody nandrebireby dia ilay tovolahy nandrahona tamin'ny basy ary naka ny vola. Dia koa nefa izao vao misy fitarainana vaovao hoe tsy hita nandritra ny roa andro hono izay ny zanak'ity ramatoa ity. Tsy fantatra mazava ny antony fa toa hoe nisy fifandirana kely teo amin'izy mianaka. Dia tsy nody intsony ilay tovolahy taorian'izay. Henjana mihitsy ny ataon'ireto tanora amin'izao fotoana izao ireto ka. Mba naditra ihany rangahy zay tamin'ny fahatandrana fa ny amin'izao kosa tena efa tsy tsy takatry ny saina mihitsy. Mafy izy ity. Ary aleo aloha hiantso an'i inspecteur dia tonga dia hanaovana fanadihadiana dieny izao ny momba an'ilay fanafihana cash point teo e. Efa roa andro izay Kevin sy Brendan tsy nianatra intsony e. Fa mba nankaiza ary ireny e? Sa no mety namorona programa nanao excursion any dia any dia tsy hita? Humm. Nefa aloha ireny rehefa manao an'izany dia indray andro iny e. Tena mahagaga mihitsy izany. Fa ianao ve ry tovolahy tsy mijery famantohana be fotsiny e? Dry, tsy ianao ve moa ilay naman'i Kevin any am-pianarana iny? Ah, tena azafady madama fa tena variana be an! Miala tsiny indrindra re e! Hay ve maman'i Kevin ihany ity e? Hum, fa nankaiza hoa izy izay fa efa roa andro izy izao no tsy nianatra ko! Sa marary e? Vao saika hanontany anao mahakasika an'izao tsy fahitana azy izao mihitsy anie aho io e! An? Fa angaha tsy any izy? Za zao mieritreritra hoe marary angamba izy matoa tsy hita nianatra nandritra an'izay roa andro izay. Tena loza anie anaka ny ditran'iny zanako iny e! Efa roa andro araka izay voalazanao izy izao tsy nody tao an-trano. Sady tsy fanaony mihitsy izao. Zany ve ry maman'i Kevin? Zany hoa. Fa nisy inona e? An? Nifamaly angaha nareo mianaka tao an-trano? Tsy nifamaly izany izahay fa mba niteny sy nanontany azy fotsiny aho dia tezitra izy dia lasa. Dia izao tsy niverina izao mandrak'ity ny androany. Izany ve ry maman'i Kevin? Ka araka ilay efa nolazaiko anao teo dia efa roa andro izy izao no tsy nianatra. Tsy izy irery anefa fa izy sy ilay namany iray izay. Izany ve anaka? Izaho koa mantsy izao vao nametraka fitarainana tany amin'ny polisy mihitsy amin'izao tsy fahitana azy izao. Fa hono hoa anaka? Eny tompoko. Sao mba hitanao ny tranon'izany namany izany? Mino aho izany fa any amin'io namany io izy matoa Niara-tsy nianatra ry zareo nandritra an'izay roa andro lazainao izay. Tena za indray izao no tsy fantatro satria io namana io mantsy lavidavitra no mipetraka fa tsy ety amin'ny manodidina ety. Toa hoe eny Ankadifotsy eny izy io no mipetraka raha tsy diso aho. Izany ve anaka? Ee. Tena maditra mihitsy iny zanako iny e. Efa lany aika mihitsy aho amin'ny fananarana azy fa tena tsy niova izy e. Mba ampio aho anaka amin'izao tsy fahitana azy izao a. Raiso ny laharana findaiko dia mba ilazao aho rehefa mahare na misy vaovao fantatrao. Tena tsy maintsy samy miparitaka amin'izay letsy aloha tsika sy ialahy ry Kevin fa ho avy rariva hono papa sy maman fa vita mission nalehan-dry zareo a! Kozy ve akia? Ie. Tsy maintsy hody any amin'ny tanàna amin'izay izany ny bandiko fa zao aloha e! Kozy io tsara io quinze nareo io fa sao mikôzikôzy any amin'ny fram ndry ihany hoe Tato foana any ny lafika a! Aza matahotra elah fa io indray atokisako ka! Omena kely fotsiny io dia mitapina ny vavan'io! Dia ahoana izany ny atao amin'ireto volantsika ireto e? Sa tonga dia zaraina? Tonga rangahy dia zarao izany dia ampitomboina elah fa rehefa maka dôzy aho dia any amin'lah fotsiny aloha. Ilay mifampitaditady koa mantsy tsy dia mety fa hain'lah ihany Rabaine. Moa tsika koa vacances rahateo amin'ny herinandro dia tsy misy onana ohatran'ny tany am-pianarana intsony. Hevitra mety mihitsy izany e! Terre tonga dia zarao fa ela be izany e! Avoay daholo aloha le ambiny any. Io ary. Sady ohatran'ny mbola misimisy ihany ireto na dia nirevy be sy nividy dose maromaro ary tsika sy ndry a! Aa! Reny ary izany nen'lah dia reto ny ahy e! Efa nampitomboiko ireny an'lah ireny a! Afaka telo andro aho miantso an'lah fa amin'izay no tapitra ny doziko dia mifanao pro tsika. Sa ahoana? Mety izay? Ok! Ok! Norme be izany. Aleo ny bandy hiala aloha fa mifampiantso eo ihany izany e! Sur ary e! Taiza foana moa ianao ity ry Kevin a? Za zao teto efa nitaintaina mihitsy hoe aiza ary ianao? Tsy tsapanao mihitsy ve ny fijaliako amin'ny ataonao e? Dia izao ianao nandeha tany indray, tsy mba niteny akory hoe ho aiza na ho aiza? Vao miditra ny trano ve rangahy le bandy dia efa sermon no nitsenanareo azy e? Sa ve efa tsy tianareo intsony ny hodiako ato e? Efa zany no makaleo anle bandy dia mbola atao ihany. Fa ianao ity izany dia tsy azo tenenina mihitsy? Taiza hoa ianao? Nandeha nanala azy vita exam tany amin'ny akamako aho dia zay fa aza asiana resa be rangaha. Dia tsy mba mahalala miteny ve ianao ry Kevin fa any dia milentika any fotsiny a! Dia notapahana mihitsy ny fianarana? Fa za ary ve zazakely aminareo ka tsy hahalala ny tokony hataoko e! Efa lehibe ange aho amin'izao fa tsy toy ny taloha intsony ka hiera foana isaky mivoaka e! Raha resaka boss izany indray, correction koa nge izao ny ataonay fa tsy misy lesona ka tsy blem na manapaka aza e! Tsy taitra mihitsy mantsy ianao ry Kevin mamaly ahy amin'izany ditranao izany an! Sao adinonao ary fanala fanadinana anie ianao io e! Zay indray le kôzy! Baka mbola rovina izany no hirahirainareo eo! Tsy any am-pianarana, tsy aty an-trano fa zany foana ny kôzy reko. Leo be rangaha fa aza kôzina an'izany intsony e, leo aho! Ary ho aiza ianao iny fa mbola miresaka aminao anie aho e! Ah! Ditra an'izay zaza izany marina. Tsy nisy niraharahiana izay nolazaiko fa nankaratony ny heviny dia ao izy. Inona re ry Andriamanitra no ataoko mba hampahendry an'iny zanako iny e? Aleo aloha alefa ity télé ity mba hijerena vaovao kely fa mino aho zao fa tsy maintsy ahoraka be ato iny action nataonay sy Brenda iny an. Shh! Nefa efa roa andro be izay kosa ve ny lasa dia mbola iny ihany ny resaka ao e. Sa aleo rangaha toa vazo fa tsy Inona koa ny handaniako andro hijery vaovao eto? Inona koa izany lazainy izany hono e? Aleo hoe jerena kely fa ohatran'ny mahaliana izy izany a! Savain'ny osika tsirairay hono izay tanora mandalo rehetra any. Aiza hono izy izany e? Kôzy tsy any amin'ilay couloir mankany amin'ny rinaro be ity? Aleo marina hoe jereko ny tanako aloha sao mba vakiana fotsiny amin'izany ny bandy a! Oay le ty e! Zao ve tsy tonga dia kobo raha misy mahita fa mivoara mena mihitsy mantsy izy izany sady tazana be le diam-panjaitra. Dia inona izany ny fika amin'ity rehefa maka dozy any amin'aro be a? Humm, hitako ny fika e! Asiako tatouage rangahy eto a! Tsy kobo intsony rehefa misy an'izay eo. Ary aleo tonga dia antsoina aloha le bandy akama iny fa tsy asiana hatak'andro mihitsy a! Sao raisim-potsiny eo. Aleo aloha hanampy dose kely raha izany alohan'ny hametahan'i lery azy e! Tapitra izay ny telo andro. Tapitra koa ity ny doziko fa ndeha haka any amin'Arobe any indray aloha izany a! Ary tsy etoeto mihitsy ange ry Brenda zany e! Sady tsy fomban'ikala mihitsy izao fa sipa mamba be iny. Vao mitady ho lany ny azy hatrizay dia miantso ahy foana izy hoe ndana matsaka amin'izay f'efa kely sisa ny ato. Aleo rangaha antsoina izy aloha mandra-pahandehako fa tsy za indray ny hamerdier an'iny eo hoe andana akao aho nefa za efa avy naka a! Nankaiza moa le phone-ko teo e? Hay moa chargeko le izy teo talohan'ny natoriako. Aleo aloha antsoina izy e! Tsy mety tratr'antso ity nomerao ity. Le numéro n'est pas accessible. Dry. Ary tsy mandeha koa nge zany phone-ndry Brenda zany e! Aa tsy mahandry anao kosa aloha fa aleo handeha mibandy e! Ary tsy maman'i Kevin ve ry hitako mividy zavatra ry e? Ee. Aleo aloha hanatona na dia hanontaniana ny vaovao fa tsy nahazo vaovao mahakasika an'i Kevin mihitsy aho fa ny mahakasika an'i Brenda ihany no fantatro. Manao ahoana maman'i Kevin? Salama tsara anaka fa ianao no manahoana? Salama tsara ka. Eh, efa mba nisy vaovao ve ny mahakasika an'i Kevin e? Hay marina moa isika mianaka izao fa tafahoana? Hum. Efa nody tao isika. Hay kosa. Fa tany amin'ny namany hono izy e. Angaha tsy ditran'izay zaza izany e? Nanontaniako izy dia tezitra be. Tsy sahy nanadihady aho fa sao lasa eo indray. Efa namoaka vava mantsy izy hoe leo be amin'ilay teneniko foana dia tsy nisikotra aho aloha e. Izany ve ry maman'i Kevin? Fa za koa mantsy naheno vaovao fa tsy haiko na hoe efa henonao. Hoe ahoana anaka? Nisy an'ilay namany be izay e, tovovavy 17 taona izy. Toa hoe niditra hopitaly vao tamin'ny maraina hono fa nindritsindritra be tao an-tranony tao. Fa naninona hono? Inona no nahazo azy? Ka toa hoe nitsindrona drogue tao hono izy dia tsy zakan'ny vatany intsony ilay izy dia io izy naiditra hopitaly io e. Eny amin'ny fanaovana désintoxication eny izy amin'izao fa mbola tsy hay izay ho tohin'ny tantara. Ry lanitro o! Loza inona re izany e! Dia sanatria ve Andriamanitra ka niara-nitsindrona drogue tamin'io zazavavy io koa ny zanako? Loza iray, loza roa raha izany no misy. Tena mampivarahontsana anie ny vokatr'izany raha ilay hitako tamin'ny fahitalavitra iny e! Sady tato ho ato dia nirongatra be mihitsy ny tanora tafaroboka amin'io drogue io. Rôrô moa izy izay raha tsy diso aho a! Tena izany mihitsy ry maman'i Kevin a! Enga anie mba tsy ho tara Andriamanitra fa efa nanana fandaharam-potoana handefa io zanako io any ambanivohitra mihitsy aho mantsy amin'izao resaka drogue miparitaka be izao e! Izy iny koa mantsy tsy laitra anarina mihitsy e! Dia hoe alefa any ambanivohitra mihitsy aloha. Aza misy anie izany ry Andriamanitra. Milamina aloha ianao ry maman'i Kevin fa sao maninonmaninona koa ka vao miha-hitombo eo ny fahasahiranana. Modia haingana aloha dia jereo izy e. Tena aleo mihitsy aloha anaka andeha hody hanenjika azy fa mbola natory mantsy izy teo no hitako. Andraisana ny voka-pany marina vao naheno an'ilay vaovao nolazaiko teo. Zao moa izany ny fahoriana mianjady ny ray aman-dreny rehefa sendra ny zaza maditra ohatr'izao ko. Tsy tsapan-dry Kevin akory anefa izao. Mijaly tokoa izay manana ny maditra toa azy ka. Io tokoa eny fa misy osika mijoro eo ambavan'ilay couloir miditra mankany amin'ny arabe e. Aleo hoe jerena tsara aloha izay ataony e. Iny izao misy bandy savaina. Ary tena misava hatrany anaty kitapo mihitsy ange ry zalahy izany e. Io koa fa nosavaina ny tanany. Soa ihany aloha fa tsy nentina taty ny fitaovana fa raha tsy izany tonga dia noraisim-potsiny an! Aleo hijereko farany ity tanako ity raha mbola mety ho kobo na tsia. Shh! Tsy kobo intsony izao rangaha a! Takosina tsara ilay tatouage dia tsy hita mihitsy izay eo ambaniny. Ary aleo hanamboatra fihetsika aloha dia mody tsy hanao mailomailo fa tsy misy atahorako an'ireo izany. Iny fa mijery sady miantso. Aleo hanantona fa tsy misy mampanahy eo e. Tsy misy n'inon'inona ato amiko a. Ao ary savoa raha izay ny asanareo e. Izay efa nalefany ahy. Reto koa tena osika miesona mihitsy ah. Raha tsy vendrana ny bandy ka hanaiky ho raisin'ny lisany fotsiny eo. Allô? Nisy bandy kely iray nanao blouson mainty iny lasa any. Rehefa mandalo eo amin'ny lisany io dia savao fa araka ny angom-baovao azoko dia io zandry kely io efa mpandalo eo amin'io. Ary io no mahita ny couloir misy an'ireo mpivarotra ny drogue ireo. An? Efa nisavain'ny lisany fa tsy nahitana n'inon'inona. Tatouage be fotsiny mandrakotra ny sandriny. Tssy! Tena niesona indray lisany izany. Efa fanafihany any ilay dipan-tsaitra lty izany fe lisany ireto tena ataon'ny olona matory mitsangana fotsiny ah. Haingana lisany zao dia zao araho izay zandry kely izay dia araho maso tsara izay alehany fa ho avy any zao dia zao izay sy inspecteur ary tonga dia miroso amin'ny fisamborana avy hatrany tsika. Kevin a! Kevin! Lasa aiza indray ary iny zaza iny? Aza hitako ka tsy ho tratrako ato an-trano ato intsony. Tena tsy ato marina. Aleo indray hoe jerena any an-dakozia sao mba any e. Kevin a! Aa, tena tsy ato koa. Aleo indray aloha jerena any amin'ny efitrano sao mbola matory ao. Mino kosa fa mbola ato izy izay ka. Sady mbola mety izany heviny izany. Raha tsy eo mantsy izy an, efa midanadana be eo tahaka izay. Aleo aloha dondomina dia voazana amin'izay koa fa efa atoandro ihany koa ity ny andro. Avy hatrany iny dia asaiko mandamina ny entany dia rehefa avy eo ihany dia alefako. Aha, tena aleo tsy angatahan'andro mihitsy aloha sao hanenenana eo ka. Kevin a! Mifohaza amin'izay fa efa atoandro ny andro e! Tsy misy mamaly mihitsy anie izy izany e! Aleo hoe andramako atosika ihany ity sao mba tsy mihidy avy any anatiny e! Andriamanitro o! Izy ary kay tsy ato akory. Tena hanoanao foana indray io zanako io marina mafy. Dia inona re no ataoko e? Ah, hitanisa mihitsy ve hoe ao amin'io trano io izy niditra an? Zao ary e, i inspecteur sy brigadier Vonjy an, mihodina avy any ambadiky ny trano. Dia izay sy brigadier Mahefa manatona moramora manara-drindrina dia mifaneno ihany tsika. Voarainareo izay toromarika izay an? Ndao ary tsika e. Amin'izao brigadier a, mirosoroso etsy aloha kely etsy isika. Se a miandry sy mijerijery ny manodidina eo ary mijery ny varavarankely sao dia hisy hiporitsaka any. Za kosa hanantona ny varavarana miandry ny inspecteur sy brigadier Vonjy. Ao zay e! Jereo tsara ny manodidina sao hisy hiporitsaka eo a! Zay fa lasa fa efa retsy tazako manangasanga retsy koa ry inspecteur. Ah, zao ry zalahy a! Manisa telo aho dia hitako ao ny varavarana. Isa, roa, telo. Aza misy mihetsika! Ohatray ilay ity e! Brigadier, dany anjeo iny! Efa, efa manampy anao any ivelany any Brigadier Mahefa. Ha! Hay ialahy izany ny rain-dahiny amin'ny famatsiana zava-mahadomelina eto amin'ny tanàna a! Hehe! Tratra ialahy androany ary tsy afaka mankaiza intsony. Mifona Rasepo a! Mifona rangahy a! Eh eh eh! Ary hitsangana ho aiza? Asm radio. Mipetraha elah dia ambony ny tanana fa tsy mieritreritra ny hitsoaka eo fa tonga dia apoakako amin'ity ny lohan'lah a! Aza vonoina Rasefo fa tsy hitsoaka izany a! Hay! Fatory inspecteur dia ndao anie fa tsy mankaiza intsony eo a! Tonga dia tao any anaty fiara fa za aloha hijery an-dry brigadier teo. Eto indray aloha dia tsy misy tratran'iza moramora izany e! Oay ity e! Ary misy mipoitra koa nge iny aloha iny izany e! Aleo aloha hiverina fa ity couloir ity koa nge dia tsy misy lalana afa-tsy ity iray ity ihany e! Toa efa misy iray koa ato aorianako! Tena izay lahy vao ho tratra marina fa tsy misy ilana intsony ity! Mifona Rasefo a! Mifona Rasefo a! Aza tifirina fa tsy hitsoaka intsony aho! Mifona aho a! Fantatrao ve madama ny antony nampiantsoako anao toa izao? Fa misy inona kaomisera? Maninona raha tonga dia lazaina izay antony e? Eh, satria moa efa dodona ianao te hahalala ny antony dia andraso ary fa lazaiko aminao e. Fantatrao ve ilay antsoina hoe Randriamamonjisoa Kevin? Zanako izy tompoko fa misy inona? Hum. Aty aminareo angaha izy? Efa hatry ny maraina mantsy izy no tsy tao an-trano dia tsy hitako indray izy hatramin'izao taorianan'ilay tsy fahitana azy indray mandeha iny. Bon, ah, asaivo alefan'ny brigadier aty ange ry inspecteur ilay bandy kely vao voasambotsika ao a! Voasambotra? Fa nisy inona commissaire? Eish, aleo izy ho avy eo dia ho fantatrao ny marina e! Neny! Neny mifona ary Neny a! Mifona! Ny zanako marina! Fa inona ny loza nataonao anaka? Etsy aloha fihiniko izany zanako izany. Dia izay voalazako anao izay ry Neny ny zava-bitako hatrizay a! Sy ireny tsy nahateo ahy ireny. Fa Rosina re anako ity nataonao ity e! Raha mba nihaino ny teniko mantsy ianao izao dia tsy ho toy izao mihitsy ny niafaranao. Mifona ahy ry Neny a! Mifona ahy e! Izao vao tsapako ny fitiavanao sy ny vokatry ny tsy fankatoavako ny teninao tamin'ireny. Very aho ry Neny a! Very aho. Dia any am-ponja izany sisa no andaniako ny hatanorako. Tsy maintsy taona maromaro mantsy ny saziko fa sady tratran'ity fitsondromana zava-mahadomelina ity aho. Tsy maintsy hanefa ny saziko tamin'ilay fanafihana casse point nataonay sy Brenda. Aseho radio Mafy izao anaka fa tsy maintsy zakaina. Na izany aza, ny fahatongavan-tsainao no tena zava-dehibe aloha na dia aman-taonany tokoa ary no mety ho sazinao. Mahereza anaka. Raha mbola eto ity reninao mahantra dia tsy hanary anao izany aho e. Ary tsy ho verin'izay tsy ho zanako ianao. Tsy manana afa-tsy ianao aho. Rary. Misaotra indrindra ry Neny a. Manome toky anao aho fa hiova aho rehefa vita ny saziko. Tena tsy mino ny zava-doza nataon'ireny namako ireny mihitsy aho ka. Ekena hoe maditra izy ireny fa tsy noheveriko hahavita famakiana casse point izany. Ireny tokoa izany ny vokatry ny zava-mahadomelina. I Brenda marary, i Kevin migadra. Hafatra ho anareo ry tanora izao mahazo ny namako izao a. Fidio ny namana iarahana ary fadio ny zava-mahadomelina fa manimba io. Banjino ny hoavy fa zavatra kely tsy ampoizina dia mety hanimba ny hatanoranao sy ny hoavinao manontolo. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Overdose. Tantara indray miseho, nosoratan'i Airtox. Novelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Niaraka tamin'i Zo Maminirina, Ralala, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto.